Be dia be angamba ny namantsika na ny havantsika tampotampoka eo dia tsy hitantsika intsony amin'ny facebook nefa misy ohatran'ny hoe tovovavy mahafinaritra tia mamoaka sary a, épanoui tsara, mi-pose tsara izy a, mamoaka sary amin'ny facebook mandritry ny fotoana maromaro aman-taonany. De tampotampoka eo aho de tsy hitanao intsony, tsy hitanao intsony. De ny antony moa zany efa fantatrareo fa nahita bandy izy, miaraka amin'ny bandy. De rehefa miaraka amle bandy izy an, de tsy avelan'le bandy manao facebook intsony. Zay ray. De nefa zany ny zavatra manafinaritra azy, ary facebook ange mampiseho ny liberté-nao, anao le facebook. Ze tianao publier-nao ao an, na oviana na oviana, ze tsary tianao navoakanao ao an, mba sehatra anakiray ahafahanao maneho inona moa zany momba anao, hoe tsara ny akanjonao an, tianao le paozinao androany an, manja ianao androany an, de mba tianao zaraina, zay le izy, na nahazo diplôme anao de tianao zaraina, nefa de tonga de vao niaraka amle bandy de tapahan'le bandy, zay ray, vao mamaraka an'izay an, de be dia be ny bandy Mitazona ny inona moa zany mot de passe ny le sipa am facebook hoe mila alanana zany raha vao miaraka aminy aho de tonga de forcer-ny le sipa hoe tsy maintsy hanome ny mot de passe-ny ahafahany mi-controler hoe iza no manoratra amle amle sipa iza ny mandefa message aminy inona ny resaka mila fantany daholo ny zavatra rehetra zany de le bandy mihitsy no mi-bloquer bandy raha ohatra misy bandy mikaoty an de avy eo le bandy mihitsy koa no inona moa zany mi-gerer an'le le facebook n'le sipa de am'zay zavatra zay an no itondrako fanehoan-kevitra androany zany zavatra zany an de tena inona moa zany tsy mifanaraka amin'ny maha olombelona, amin'ny maha olombelona amin'ny ny droit, droit de l'homme zany, droit de l'homme zany, ny liberté individuelle, zany hoe le sipa de colonie le bandy, colonie le bandy, le sipa akohon'ny le bandy, le sipa fitaovana, objet fa tsy manana ny maha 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 inona moa zany maha olombelona azy, zay le izy. De matetika mahatonga anle le sipa manaiky ny zavatra zay a de resaka hafa hoe fitiavana, fitiavana anle bandy, na koa hoe miankina amle bandy izy amin'ny ara-bola de amle bandy zany de hoe fitaovako io zany anahy zany io zay tiako anaovana an'io, tsy manana ny maha olombelona azy tsony zany le sipa amzay fotoana zay, de le bandy no misafidy hoe ity atao namana ty tsy atao namana, zany hoe le sipa zany tsy mi-decide an'inon'inona mihitsy ka Raha raisiko amin'ny resaka hoe fitiavana, fitiavana ve ry zareo, fitiavana zany an de egal à egal, mitovy ny niveau an'ny ny sipa sy le bandy, zay ny ny tokony tsapanareo vehivavy, fa tsy hoe le bandy no no inona moa zany no tomponao an, le bandy no inona moa zany andriamanitrao an, le bandy ambony noho ianao, zay, ka raha ohatra hoe matahotra an'le bandy, matahotra sao hisarahany an, De ny zavatra efa marina ange matoa ataon'le bandy amzany efa sarahany anie zany e, tsy tiany ange enao zany matoa nanao zany e, ah inona moa zany fitaovana enao zany, ohatrany hoe cendrier enao na ohatrany hoe briquet enao zany, zay mahatonga anazy arovana, fa raha ohatra olo tiany zany omeny fahalalahana, le fanomezana fahalalahana an'le sipa anie, fahalalahana an'le sipa tanteraka hoe ho anazy io za tsy manaraka ny retraretra amin'io fa zay porofom-pitiavana, ka raha ohatra enao tsy omeny fahalalahana amin'iny de inona moa le fitiavana? Zay zavatra tsy tap tsapan'ny sipa mihitsy zay zavatra zay, hoe heveriny fa fampisehoana fitiavana amle le bandy ny manaiky an'izay, nefa ny fanaikenao an'izay a de midika fa tsisy tsy manamaizina azy tsony ianao a, colonel le bandy ianao, andevo le bandy ianao. Ny ahy, ny vadiko a na ny sipa niaraka tamiko de tena libre izy a am facebook-ny, na omeny anahy mot de passe za tsy mila, Tsy mila mot de passe tsisy ilako ny mot de passe-ny. Eo le fatokisana, fampitokisana, hoe inona ze ze retsahany any, ze rahany any. Ahoana moa nisy fitiavana hoe tsy hifampatoky fa mila verifier-nao vao mipika le message-nao reny de jereo iza no loatra. Zao zany, aiza nisy fitiavana ohatr'izany? Fa ny fitiavana de hoe fampatokisana ataovy ze ataonao amin'ny inona moa ze anoratanao any. Ka rehefa mahita bandy any moa zany le sipa Rehefa ka any ny tiany de ahoana moa no terenao tsy maintsy hiaraka aminao? Ahoana izy terenao, forcer-nao tsy araka tsy maintsy hiaraka aminao? Fa raha ohatra misy olona tiany any an, fahalalahana io, fitiavana zany fahalalahana, de ave- avela izy hiaraka am'zay olona any. Tsy ny fanomezana, tsy ny tsy fanomezanao alalana azy am retraretra mihitsy no ahasakana azy rehefa andeha izy. Fa de tena sauvage be ny bandy manao an'izay zavatra izay, sauvage be satria manandevo, mbola misy fanandevozana am'zao fotoana zao. De ny sipa mieritreritra, ny sipa mieritreritra fa hoe rehefa omena azy daholo io rehetra io de tian'le bandy izy, au contraire, au contraire rehefa tsy manana personnalité-nao anao an, efa manaiky andevozina ianao an, de izay no tsy itiavany anao. Gaga nareo mahita sipa ohatra hoe sipa manja be miaraka am bandy an, sipa manja be mihitsy miaraka am bandy de amba ny taonany maro de tampotampoka eo an de sarahan'le bandy fa miaraka amina sipa tsy de manja noho iny sipa iny de tokony hametra- hametraka fanontaniana le sipa hoe le sipa manja be hoe fa maninona izy tsy naka anah fa le sipa tsy de manja no nalainy. Hay, satria ianao akohony, satria ianao tsy manana personnalité, satria ny be dia be zavatra tsy ampy ao aminao, tsy voatery ny hamanjanao akory no entinao hoe hoe ataonao fitaovana hitazomanao bandy, tsia, tsy zay mihitsy, ka zay indrindra, le faneovanao, ny fanehoanao an'le bandy an, ny importance anao zay an, zay ny itiavan'le bandy anao, hoy ny personnalité-ko, misy sipa tena ratsy an, Tena ratsy sipa fa tena tsy manaiky ataony bandy an'izany. De gaga nareo misy bandy bogosy be a, ataony sipa sipa nôfa be, sipa nôfa be, ataony le sipa nôfa manina enganiny mihitsy. Mandady aminazy nefa bandy bogosy be. De gaga nareo ah fanafody, ah zao zao tsisy ninininona. Resaka personnalité io. Resaka personnalité hoe ahoana, matoa le sipa samy mi-domine an'le bandy matoa le any de manana personnalité le sipa amizay, matoky valeur le sipa amizay, ary zay zavatra zay ary no tena tadiavin'ny bandy. Ny bandy ange biby e. Instinct animal zany mila inona moa zany mila domination mila mila inona moa zany rapport de force fa tsy anao rehefa mieritreritra anao hozy le bandy hoe bloqueo any io fa tsy reveko ah iza ndray miteny telephone teo any havanao tsy tiako miantso anao zao zao de rehefa zay ny ny ekenao an de zay ihany de ampy tsy itiavan'le bandy anao. Zay ihany de ampy itsitiavan'le bandy anao. De ny fifankatiavana tompoko de confiance, respect mutuel. Fa rehefa rehefa manaiky an'izany rehetra rehetra zany anao hoe misy ny sipa de tsy asain'ny bandy manao facebook tsony, ajanony facebook, manque de respect zany, tsisy fanajana le sipa tsony zany. De enao zany eny zany de anazava ny namanao fa inona akia ndry tsy manao facebook tsony zao zao zao, de aa de menatra, menatra. De inona ary zany ny interet-nao hiaraka amle bandy raha ohatra ka ka henatra no entinao, soumission no entinao, esclavagisme no no entinao, inona ny interet-nao hiaraka amle bandy? Satria le bandy be gosy, satria le bandy manam-bola, fa io resaka manam-bola io a de tsisy resaka vintana io, resaka volonté io a, araka ny tenin'ny vazaha hoe vouloir c'est pouvoir, za zao an ny porofo hoe hoe mahantra tena mahantra velona fa zao aho zao De tsy hoe za zao a tsy kiny vita zao zao fa ny rahalahiko na mijanona any Madagascar ary ny rahalahiko a samy miaraka nahantra ny raha ny zany le tsisy tsisy lainga mihitsy zany fa ny olona anao sy pianarana hitanay daholo e ahoana ny fiainanay amin'ny fahantrana nefa ny zokinay lahimatoa a ino moa zany général de division général de division ny armée avo lenta be zany faratampony zany ny zokiko ny zokiko faharoa a ino moa zany douanier Ny zokiko fahatelo aho business man tsy teo ihany koa ty anarany fa milliardaire zany fa tsy hoe koto eh nahita tataka any andafy zao zao non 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 tsisy an'izany fa vouloir c'est pouvoir ka raha ohatra miteny hoe ah miteny hoe ah le bandy manambola de maninona moa anao voatery tsy maintsy hiankina amle bandy Fa raha ohatra ka nanana nanana koa ianao hoe hoe je veux réussir de ma de ma vie a, tafa foana, ohatra zao nataonao izay, tsisy resaka chance zany mihitsy fa fitambaran'ny zavatra niainanao hatramin'ny mbola kely na nisolo toaka anao mbola kely na na hoe anadiditra anao de hoe rehefa lolo any zay vao mitady na zao zao zao, ny fréquentation, ny namanao retraretra, zany retraretra zany. Ny toerana misy anao an, sy ny zavatra tadiavinao sy ny ny be dia be ny facteur ahafahanao tafavoaka amin'ny fiainana fa zany coup de chance ohatr'izao zany an tsisy zany, tsisy zany. De zay de zay le izy, de raha matetika nareo mahita, mahita hoe ny ny sipa tena mahazo bandy tena hoe tsara toerana ohatra ingénieur, dokotera na na ambony toerana ireny rehetra ireny an, sipa tsy de manja, matetika mihitsy zavatra zay. Satria ny bandy a, matetika le sipa manja am tanàna, le bizesta am tanàna reny a, reny fiarakara- lalaoviny fotsiny reny, iarakarahany fahatany fotsiny reny, de refa fantany hoe tsisy personnalité mihitsy le sipa de tsy hanambady an'ireny izy, na na le sipa mba inona moa zany tsy fiable an, fa misy antony, fa matetika jereo ange e, ny sipa tsy tsy de tsara loatra antonontonony an, ny tena manana vady manaja azy an, manana vady iadanany am retraretra, vita mariazy be, Fa ny sipa manja de lany andro am facebook. Lany andro ao Facebook zay zesta Facebook eo foana. Zay ny an'ny tadiavin'ny bandy am'zao fotoana zao. De inona ma no mahatonga an'le bandy miaraka am'le sipa tsy de tsara? Le personnalité an'le sipa, ny fahendren'le sipa, ny maha izy an'le sipa niarahany am'reo. Fa ianao na manja be ara ka ka tsisy personnalité mihitsy. Tsisy personnalité anao matoa ataony sy bandy an'zany zay tiany le bandy anaovana anao. Hoe alainy mot de passe nao. Misy bandy anakiray a, manana sipa efatra izy na dimy. Ary ananany daholo mot de passe n'ireo sipa efatra na dimy ireo. Zany hoe feheziny, ohatran'ny alika zany ireo. Alikany zany ireo, feheziny ireo, anah daholo ireo, possession-ko ireto, tsisy mahazo mikitika an'io. De ny sipa zany, ny amin'ny havendranana de manaiky. Manaiky hoe satria te hiaraka am'le bandy, nahazo bandy bogosy, nahazo bandy manam-bola de hiavotra eo. Nefa ny fiaretanao an'izay zavatra zay, fanekenao ny zavatra zay an, zay ny tsy itiavan'le bandy anao an, ary zay ny niambanin'le bandy anao hatramin'ny farany. Dia misy sipa ratsy a, fa tsy manaiky ambanimbaniana bandy, tsy manaiky ataona bandy an'izany a, tena tsy manaiky mihitsy izy, de le bandy indray no mandady aminazy rehefa avy eo, zay le resaka androany.